Hobeazana ny mponina, hijery ny tombontsoa iombonana, tsy hanohitohina ny hafa, hanaja ny fananana iombonana, hanaraka ny lalàna velona, fahadiovana, fifamoivoizana. Ny olona mandroso dia olona salama, olona nobeazina hanaja ny fiarahamonina ary olona miasa afaka hibanjina ny hoavin'ny taranany. Olona iray alina isan-taona no hahazo asa amin'ny asa maharitra ho an'Antananarivo. Asa fa tsy rendrarendra. Tsotra. Marina. Mahomby. Ho azonao araha-maso isan'andro ny vola miditra sy mivoaka ao amin'ny kaominina. Ho afaka atao en ligne ny fangatahana an'ireo taratasy rehetra ilain'ny mponina andavanandro. Hovatsiana herinaratra amin'ny alalan'ny panneau solaire isaky ny boriborintany ahafahana manohy ny asa sy mamoaka tsy tapaka ny taratasy angatahan'ny mponina. Ampiasaina ny caméra de surveillance sy ny intelligence artificielle ary ny système d'ADN hisamborana an'ireo olon-dratsy. Manomboka eto Antananarivo ny fanovana. Handrindrana ny fifamoivozana dia hametraka jiro maro loko amin'ny faritra miisa 40 isa isika. Hamoraina ny fandoavana ny sazy mifandraika amin'ny tsy fanarahan-dalàna. Ampiasaina ny fandoavam-bola amin'ny mobile money. Hisy ny fampiofanana ny polisy kaominaly sy ireo mpitaky hetra hanajana ny olom-pirenena mandoa hetra sy hanentanana an'ireto farany ho sahy hitoroka ny hosoka sy ny kolikoly hitany na nihatra taminy. Tsotra, marina, mahomby. Antananarivo nomerika, afaka jeren'ny mponina isan'andro ny vola mivoaka sy ny miditra ao amin'ny kaominina. Ny marina, ny marina dia ampy hahatafita. Tokantrano 2000 no hisitraka ny herinaratra azo avy amin'ny masoandro ho an'ny taona voalohany. Tsotra, marina, mahomby. Haverina ny vatsim-pianarana ho an'ny tanora mendrika. Mahatafita ny fianarana. Haverina ny vatsim-pianarana ho an'ny tanora mendrika. Ivotoeran'ny tanora isaky ny boriborintany no hatsangana, ahafahan'ny tanora mianatra, miofana. Maimaimpoana ny fidirana ary efa misy ordinateur connecté. Ny Malagasy miara-miasa fa tsy mifaninana, zay ny lakilen'ny fahombiazana. Hofoanana ny vola aloa eny amin'ny toeram-pivoahana isam-pokontany. Tsotra, marina, mahomby. Akademia baolina kitra Fanamby, mpanazatra matihanina no hampianatra ny ankizy. Maître Dama, Maître Tantely, Maître Zo, Maître Yary. Akademia baolina kitra Fanamby, hosokafana amin'ny tsena iraisam-pirenena ny tanora. Ny Malagasy miara-miasa fa tsy mifaninana, izay ny lakilen'ny fahombiazana.